ampifalemandrakariva-riavana no iatrehantsika ny fotoana toy izao azontsika fampizara ny soratra masina ary mandray fampianarina tsara avy amin'izao koa sakafom-panao antsika. Ho anareo izay voantso ho an'i Jesosy Kristy malan'Andriamanitra sady voantso ny masina. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra antsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alarobia 5 Novambra 2022 livanjirana ny lohateny hoe mahandrasa ho avy ny Tompo. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Miobio an Jehova ary tany rehetra, manompo an Jehova amin'ny fifaliana, makaneso ny atrehany amin'ny fiobiana. Aoko fantatra ireo fa Jehova n'Andriamanitra, izy nanao antsika ary azy sika, dia olony sy ny fiandriny. Amen.
andeha hivavaka isika. Andriamanitra velona ianao ary velona mandrakizay, ika mitondra fahavelomanao any koa, misaotra sy midera ary mankalaza mame voninahitra narinao masina izay. Tompo, manatonao mpanditra teny izay, mamindrafo aminay ary mamelahany erikay no niavitra nitiny Jesosy Kristy anay teo amin'ny andro fijaliny. Tompo, hamaky sain'ny mofinainy izay, dia tarihan'ny fananao masina mba mantaranay ny sitraponao fa izahay dia miaritra amin'ny fiandrasana anao ary maharitra amin'izany koa fa ho avy ianao. Aoky Tompo ny finoanainao ilay masina, anaran'i Jesosy Kristy nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ravina malala ny mofinainao antsika amin'ny tio ity dia hitanao amin'ny epistily voalohany soratan'i Paoly amin'ny Korintianina. Korintianina voalohany toko voalohany ny 1:4 ka hatramin'ny 5. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Misaodan'Andriamanitra mandrakariva ny aminareo aho noho ny fahasoavan'Andriamanitra izay nomena anareo amin'ny Kristy Jesosy, dia ny amina mpananana arena anareo ao aminy amin'ny zavatra rehetra, na ny teny rehetra, na ny fahalalana rehetra, araka ny orenina ny filazana ny Kristy teo aminareo. Ka dia tsy latsaka amin'ny fanomezam-pahasoavana rehetra ianareo, miandro ny fisehoan'i Jesosy Kristy Tompontsika, izay ampiorina nareo koa hatramin'ny farany, ka dia tsy hanatsiny ianareo amin'ny andron'i Jesosy Kristy Tompontsika. Mahatoky Andriamanitra izay nahatonga ny fiantsonanareo hananareo firaisana amin'ny zanany, dia Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravina malala, ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy, ilay tonga hitady anao, ilay tonga miantso anao. Nofinaina ho antsika noho ny vakina tamintsika teo, Korintianina voalohany toko voalohany 1:4 ka hatramin'ny 5. Paoly apôstôly maneho fisaoran'Andriamanitra noho ny fahitany ny fiangonana tao Korito. Hiteto fa manana tombony izay manana firaisana amin'ny Jesosy Kristy Tompo eo am-piandrasana ny fiverenany indray. Satria nahoana? Miaina amin'ny fahasoavana. Noho ny fiambonanaina ao amin'i Jesosy Kristy dia nomena sy nandray ary niaina ny fahasoavan'Andriamanitra ny mpino izay nandrafitra ny fiangonana. Izany fanomezana izany ny tena rena izay tsy ara-nofo loatra ary ambareto fa teny sy fahalalana ny 5. Tsy hafa akory ireo fa ny fahalalana ny Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra, ilay mpamonjy izao tontolo izao sady lohan'ny fiangonana. Rehefa manaiky ilay mpamonjy ny olona dia tonga vavolombelon'ny famonjeny amin'ny androm-piainany rehetra. Ny fahafahana mijoro amin'izany dia ny fahasoavana koa. Izao koa ry havana, ny amin'izay miandry ny fiverenany indray koa satria miorina amin'ny finoana. Hiteto koa ry havana malala fa manana tombony izay manana firaisana amin'ny Jesosy Kristy Tompo eo am-pandraisan'ny fiverenany indray satria miorina amin'ny finoana. Ao anatin'izany fahasoavana izany no andraisana ireo fanomezam-pahasoavana maro samihafa anaovana ny asan'Andriamanitra. Ambaran'i Paoly eto fa nisitraka izany ny fiangonana tao Korinto ny 1:7. Ny fampiasana ireo fanomezam-pahasoavana ireo ao amin'ny fiangonana dia hitahiry sy hampiorina ny finoana ny Kristy ary hananana fahafanam-po ao amin'ny asa rehetra mandra-piavin'ny Tompo. Ny mpino tsy miala amin'ny finoana ny Kristy hatramin'ny farany no tsy hanatsiny no ny 9 ka andray ny lova tsara ao amin'Andriamanitra rahatrizay. Noho izany, ny talenta sy fanomezam-pahasoavana dia tokony hampiorina ny finoana ary ny fiangonana no sehatra velohany ampiasana izany. Saina izany ry havana, raiso mbo voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao anay izay milaza fa manana tombony izay manana firaisana aminao Jesosy Kristy Tompo eo am-piandrasana ny fiverenany satria miaina amin'ny fahasoavana sy miorina amin'ny finoana. Misaotra Tompo fa mitarika anay andiny teny izany amin'izao tokony ataonay. Tompo, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana ao amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahindrindry ianao koa tohano ny asa fitsaboana. Tompo, ampirezo ireo azony manjo, fonjeo ireo maresik'olona sy ireo sahirana, tsy njovanareo any ampigadrany ihany koa. Tao io ny fihazakazanay amin'ny asa mandraraha ataonay, ny fianarana, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra ampy mizara mantsy ny fahasoavanao. Ka tanterao izay verenao fa mahasoa mpanomponao tsiraray. Jereo manokana Jesosy ny firenenay, indrindra amin'ezaka hanarehana ny firenena, amin'ny alalan'ireo minisitra notendreny, mba vita izany tsara,
ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay sy ilay mpanasitrana anay zay efa nampiomina anay koa hivavaka manao hoe ranay eo izay any an-danitra masina anie ny anaranao ho tonga nie ny fanjakanao atao any ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra mehona an'io izy anina saza ao anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha izay fotoana revana ny tsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra aloharan'ny fanantenanany hameny fifaliana sy fiaidana tanteraka anareo noho ny fionoanareo mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny hery fanahy masina. Amen. Deon'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.